Andeha tsika rehetra rehetra hiara-hira. Jesosy ô, an-tananao no apetrako ny momba ahy. Aoka isika rehetra rehetra samy hihira daholo. Rehetra. Izay manam-bava rehetra dia hilaza izy hoe ny fiainako. Eo am-pelatananao Jesosy ah. Dia teneno izy hoe fa anao aho. Mandrakizay. Izay rehetra rehetra mino an'i Jesosy eto amin'ny kianjan'i Zarefata androany. Aoka ianao hihira mafy. Jeso mino anao aho. Ataovy mafy ny feonao ankehitriny. Ho fanomezam-boninahitra ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Fa anao manontolo izay Jesosy. Teneno hoe, Ny antony hivelomako. Sy ny antony hirako Jesosy ah. Dia teneno hoe, Dia Ianao Jesosy, dia Ianao. Haleloia. Masina ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Izay rehetra vonona hiara-dia amin'i Kristy hilaza izy hoe, Hiara-dia. N'aiza n'aiza alehanao Jesosy. Na ho toy ny ahoana na ho toy ny ahoana. Dia zao hoe matoky anao izahay. Hiaina aho. Amin'ny fanatrehanao sy ny voninahitrao. Ireo teny fikasana maro be izay efa nolazainao tamin'ny fiangonana. Hoy ianao Jesosy hoe mandrakizay. Tsika rehetra rehetra androany, andeha hiara hiantsoantso mafy tsika. Ataovy mafy ny feonao. Jeso mino anao zahay. Ataovy mafy ny feonao ankehitriny. Ho fanomezam-boninahitra ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Ho fanao manontolo ny fiainanay Jesosy a. Ny antony ivelomako a. Sy ny antony irako. Ataovy mafy ny feonao, Jeso mino anao zahay ô. Efa anao manontolo ny fiainanay Jesosy a. Aoka hisokatra mihitsy ny vavanao ankehitriny. Dia teneno hoe, ny antony hivelomako Jesosy hoe a. Ny anton'izao hira izay asandratra eo anao izao Jesosy hoe a. Dia ianao Jesosy, dia ianao. Ao anatin'ny fifantohana, ao anatin'ny fitiavana an'i Jesosy, saintsaino ny fahalehibeazan'Andriamanitra izay nataony teo amin'ny fiainako sy ny fiainanao aho. Miendrika ny hitsaoka eo anatrehan'Andriamanitra izaho sy ianao aho. Hitsaoka. Tsika rehetra andeha hiteny an'izany ankehitriny hoe, Mitsaoka Anao izahay Jesosy hoe, satria lehibe Ianao a, mahatalanjona ny asanao a, be voninahitra Ianao sady tsara. Andeha tsika, mitsaoka. Izay manam-bava rehetra dia hiteny hoe, Mitsaoka. Mitsaoka Anao aho. Mitsaoka Anao izahay Jesosy a. Mitsaoka Ataovy mafy ny feonao dia aoka ianao hiteny mihitsy hoe, Mitsaoka. Mitsaoka Anao. Izay rehetra tahian'Andriamanitra, aoka ianao hiteny androany hoe, Mitsaoka Anao izahay Jesosy a. Izay rehetra nampian'Andriamanitra tamin'ny zavatra rehetra, hiteny ianao hoe. Izay rehetra ntahian'Andriamanitra hilaza hoe, Jesosy ô, mitsaoka Anao ny vahoakanao ankehitriny Jesosy, mitsaoka. Mitsaoka Anao izay Jesosy ô! Ataovy mafy ny feonao ankehitriny ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Mitsaoka. Andeha tsika rehetra rehetra. Jeso mino Anao izay. F'efa manontolo ny fiainanay Jesosy a. Ny antony hivelomako Jesosy a. Ny anton'izao hira izay asandratra eo anao izao. Jeso mino anao zahay e. Ataovy mafy ny feonao. Ho fiafanao manontolo izay Jesosy ah. Ny antony ivelomako sy ny antony irako.